Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 26 jolay amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 27 jolay 2024 amin'ny enina ora maraina. Entanina hatrany ny mpampiasa ranomasina mba ho mailo eny amin'ny morontsiraka eny na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana handrivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina amin'ny ankapobeany ary ny haavon'ny onja dia iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahona Mahalana na Ibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana handrivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro dia hanorana tandrifin-drahona. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo miandalana any amin'ny tapany atsimo ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina fa ny haavon'ny onja dia iray faingo telo hatramin'ny roa metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Anorana tandrifin-drahona. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny roa metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Hisy orana tandrifin-drahona ny manakaiky ny tanjona Ankaboa, ho maina ny andro any an-kafa. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo fito hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona vilan'andro, hatrany Analalava dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo telo hatramin'ny aotra faingo valo metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia hanorana tandrifin-drahona Iserana manakaiky an'i Nosy Be, Ho maina any an-kafa. Hiovaova ny fitsokan-drivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo roa hatramin'ny iray metatra.